mbola manetanany ako amin'ny tompon'andraikitra ny Jirama ny ministra sisisisa resa be mihitsy arany hoe tamin'izany teny ny tale général ny Jirama dia efa nisy teny hoe mpanohitra fa Raholidina dia manohitra zavatra tsy mety efa misy tsy mety dia ny filoha Andry Rajoelina no victime fa ny zavatra rehetrarehetra dia eto raharotiko tenenana amin'ny Jirama eto ary manao avatra mafy fa aferina koa fa za nge député maty anganiko za kosa manetana ministra tsirairay rehefa tsy vitanareo le izy tsy zaka ny lohanareo sanatria dia aloha mametra-pialana fa tsy miandry sorona. Pompier tenefa no ry zareo tonga voaloha tena tsy ela ry zareo ekenay fa tsisy rano ry zareo reo olona la aty Tananan'ny navita namonjy anay teo tsisy pompier tonga nisy rano zany teo tompoko azafady raha tsy efa ela bonbonina tany Amatazana nidina teo nitondra rano mba mangataka tompoko mba tsereo zay satria mijaly ny tsara olena nareo ohatry zany foana tsisy mamonjy zay rehefa mitaraina fa satria manino mba mifampitsonjova satria tsika samy gasy ary isorako manokana io olany Andray soro any Ampandrinomby atonga nanampy anay teto tsara onenana zay tsisy zavatra teneniko fa aza mandainga tompoko mitsorona ny marina ary zay dia tena mijaly rano tena mijaly rano zay raha ohatra ka tonga teo nareo le voaloha le pompier tonga voaloha teo ka nitondra rano nareo tsy nitatra izy teo aiza taminay teo aiza le taminay mitratra reo fanay reo fianakavinay reo tanjazanay reo tena reraka ve tsika malagasy sana hoana fa dia tena tsy afaka mikofoka intsony ve anatrehan'izao fahasahiranana izao hoy ny faneho-kevitra ao anatin'izay fahasahiranana mifampitoy amin'ilay resaka teo ilay ilzay parsa moa zany ilay lavitra fa ny ambaniny maso ty fahatapahan'ny herinaratra ity dia tena asa anao ahoana ity raharaha ity satria lay toekare rehefa mikorosofahana aok'izany mbola arinisany no maly Marghe ny amin'ny sady mahatsikaiky ny mampameno mahatezitra ny mampalahelo ny amin'ny fanambaran'ny Jirama ny amin'ilay hoe ao anatin'ny ririnitsika dia zay no mahatonga n'io fahatapahan'ny herinaratra io satria tsy dia misy masoandro dia ozina hoe halala ao tsara ve reto tompon'andraikitra ireto ao anatin'izay tsy dia misy no masoandro satria ririnina dia zay no mahatonga ny fahatapahan'ny herinaratra eto dia niarana hitan'iny tamin'ny tambazotra tserasera eny entina tamin'ny fampalalam-baovao ihany fa any amin'ny tambazotra tserasera any moa namohan'ny Jirama an'izay io zay nisan'ny antony mahatonga n'ity fahatapahan'ny herinaratra ity noho n'ilay tsy le araka mampatsiahana an'le mpilalao ronan-tsary zay Marghe votre soleil hypocrite ie ao anatin'izay fa eo zany ilay masoandro zany ny asa reto angovazavozany reto zany tsy mahazo tsara n'ilay masoandro araky ny ambaran'ny Jirama dia zay mahatonga n'ilay herinaratra io tapaka rehefa tsy voatselitsika ny tao anatin'ny fahavaratsika nahita n'iny amin'ny hoe tsy ampy ny rotsakorana dia tsy miodina tsara ny dekaleka dia zay no mahatapaka ny herinaratra efa nisy teto ihany koa zany hoe nitapahany vorona ny fil lampoto dia zay no nahatapaka ny herinaratra zany rehetra zany ny argument sy ny toakevitra hoentin'ilay Jirama sy ny mpitondra ao anatin'izay fahatapahan'ny herinaratra zay fa tsy any amin'ilay hoe vahaolana inona zany le tena hoentinareo satria ririnina zany anie misy isataony fa tsy hoe tamin'ity 2024 ty vao nisy ririnina fa misy foana zany isataona ary tokony mivaindondra ary mifandrindra andalana amin'izay ny fepetra raisinareo sy ny paikady entinareo fa tsy ary amin'ny tena marina mafy na zaza kely ary ve hoe tena inona le argument inona no tenenina indray amin'ny mpanjifany Jirama aloha fa tena enjana be le fahatapanenana ndao indray hitady fanazavana inona indray no ataontsika dia zany ve ny hitanareo tompoko lasy tompoko vavy ajaina eo anatrehan'izay amin'io tsy ampy ny masoandro dia tapaka ny herinaratra tsy ampy ny orana dia tapaka ny herinaratra nisy vorona dia tapaka ny herinaratra dia asa inona indray rapitso zany ao anatin'izay ny papango ihany koa zany mety mbola ho avy koa atsoatsiny amin'ny au grande vacance dia bao mandeha mipapango ny ankizy satria tsy mianatra ny ankizy dia saringita ny papango dia tapaka ny herinaratra
ao anatin'izay rehetrarehetra zay fa tena alaim-panatsika ny aminy hoe tena mbola ao tsara ve ireo nampindramina ny fahefana, mbola ao tsara ve ireo nampindramina ny fahefana eto amin'ity tany sy ny firenena ity. Nomena 3 herinandro moa ny ministra ny angovo sy ny akoranafo zany amahana n'ity olana ity, dia eo tsika ny aminy hoe fa firy moa ilay ministra ny sorina teo niala tamin'ny toeran'ny ministra ny angovo io, firy ny fandimby teo tato anatin'ity fitondrana Rajoelina ity, fa nitondra inona sy nitondra nakaiza tany amin'ilay orinasa Jirama. Firy ny tale jeneraly teo anivon'izany orinasa Jirama zany, nisy teo ny tale jeneraly Malagasy, tale jeneraly mpisolo-toerana zay natezateza ihany, ary niandritsika ny amin'ny tena rametra be no avy eo kapa va tao ela de ela izy ity le tale orinasa eto mepotika ihany satria tsisy tale jeneraly afaka manapa-kevitra. Tonga avy ihany ny tale jeneraly vahiny fa mbola io ihany sika androany tsy any amin'ny lay hoe mahavahiny sy tsy vahiny, tsy any le olana tsy hoe rehefa vahiny de maninona kory sanatriny zany, fa ny tiatsika tongavana de ny amin'ny hoe efa maro no ny fandimby teo amin'ivon'izay orinasa Jirama zay, fa tsy voavaly olana satria tsy ministra tic-tac-do akory no nentina teo na tale jeneraly mahay le disque de disque riny le malaza amin'ny tambajotra tserasera tsy mahay miracle akory ireo fa teknisianina manam-pahaizany ireo ao anatin'izay. Fa lay za moa tamin'ny nisy fotoana nitondra an'izay sary zay hoe so de tsy le mpilalao ary no olana fa lay mpanazatra mihitsy no tokony odiniana sy ametra-panontaniana eo anatrehan'izay, fa ny mpilalao foana no esoriny eto amin'ity raha mangy ity, fa lay mpanazatra zany manahoana eo anatrehan'izay rehetrarehetra izay ao anatin'izay faneho-kevitra izay. Lay mpanazatra ve mafy tsarany asa sy ny kotrinany ao anatin'izay zany no hoentintsika sy fanontaniana hoentintsika, satria raha eo zay resaka Jirama zay eo ny raha maro samihafa ny amin'ny hoe akoatra ny resaka Jirama, ny resaka fidangany vidim-piainana sy ny maro tsy voatanisa, de nisy ihany koa reny tadiditsika ny resaka lavanilina fidangany vidim-piainana mena 3 herinandro sy ny ohatr' zao, fa ny eo ihany ny eo tao anatin'izay de eo tsika ny amin'ny hoe so de tsy le mpilalao ary ny olana fa ilay mpanazatra. Marjanina rahatiny mazava ny tsokevitra rehetra tamin'ity andron'ny anio ity izay sorana manokana ny onina saina nitondra n'izay famakafakana izay. Zava-dehibe tokoa ny fiainam-pirenena, betsaka noresahana teo, maro ihany koa amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe inona ny tena zava-misy marina manoloana ny fidangany vidim-piainana. Tsy hain'ny fanjakana ve ny mijery ny elanelana eo amin'izay hoe avany amin'ny tatsaha mipakany an'le vavahomana. Tsy hainareo ve le manao an'le kajy izay ohatrany nampianarinareo nge ny vahoaka malagasy tamin'ny fotoan'androny. Nisy teto ny ministra izay nitondra ny solaitra be niaraka tamin'ny fanoratana ny hoe ampianatra ny vahoaka malagasy ny hoe ity no zavatra ataotsika ao anatin'izay. Izy moa zany efa lasa ary amin'ny resaka ranomasimbe indianina ary fa nipetraka teo reny ary nidina ifotony le andro any any de ny rapiso tsy tahintsony reny olony reny ary tsisy nan'olo iasa. Raha midina ifotony lay tompon'andraiky mpanjakana tamin'ny fotoan'androny izay nitenenina hoe ao anatin'ny 100 andro, iza zao ny 100 andro mananao tatitra tany aminao, iza zao ny olona mba tsy namely araka le filazanao hoe rehefa tsy maraka ny fiazaka zany ny filoham-pirenena de miala eo anatin'izay toerana izay. Iza zao zany olona zany. Ny zavatra misy mivantany tsika eto amin'ny valavalo politepika valo izay manaraka ny onjam-peo amin'ny ity maraina ity. Ny zavatra misy zany eo anatin'izay sehatra maro isan-karazana zay de tokony mametraka ny arofanina ny mpitondra hoe izao ny zavatra iainany vahoaka. Raha niakatra ny vidiny vary nareo nge vo tsisy nanery anareo nge teo e, tsy sotomina tamin'ny rojo vingy anareo tonga teo amin'ny toerana io nanambanana tamin'ny basy e.
fa ianareo nge no nyteny irotsaka zay mba omeo an'izao indray zay de ny angarana zany ny angaran'lay mpanao president de tavaverynareo inona tsy hamahana an'le olana sa rehefa verina de ame 10 taona tsy isy tsony aloha e tia rehefa tsy hitatsony zay anaovana anazy ko mbola mena 10 taona ho aiza koa fa tokony mametraka zany am'izao fotoana izao indrindra fa vahoaka malagasy hoe inona le arofanina tonga teo anareo tadidinareo tsara ny vidina menaka ainareo tsara ny kilaona vary ainareo tsara ny vidina siramamy fantatrareo tsara ny lanjan'ny ariary tamin'izany fotoana zany zao nareo ao mananika ny 5,000 ariary ny ray euro mananika ny 570 ariary ny kilao amin'ny vary nena kely izy zao tsy fantatra hoe misy vary miakatra ve ny ambadimbadika any lay elanelam-bidy lay tamin'izany fotoana izany zay mipetraka teo amin'ny 900 ny litatra tamin'ny menaka efa ray alina latsaka kely nefa misy mihoatra ny ray alina raha amin'izao fotoana izao de mbola eo ihany le mpitondra amin'ny ankehitriny hoe Madagascar tsy maintsy mandroso nandrosona kay zay itsika nandroso sika any amin'le fahantrana amin'ny fifaliana zay moa le fanesoana de ny zavatra le aina amin'ny vahoaka malagasy tsy fantatra itsony le sarangotiny rapitso sy rafakapitso manoloana izay raharam-pirenena zay de izay zany le mila faharitantsika mazava hoe mampahatsay atsika hoe nisy an'izao kosa ny nampanantenanareo hoe raha ity vidin'ny menaka ty vidin'ny vary ty vidin'ny siramamy izao ny lanjan'ny ray euro tamin'izany fotoana izany aiza zao eritrereto fa ny any fahatra araby zao ny ray dirama zao ny 300,000 jereny anazy 300,000 ny atsika etoko 10,000 latsaka kely raha tovinarivo manao maneka ny defile de efa tena zay fa tena mahafinaritra rangaha ny zavatra misy nefa ny ao anatin'ny fitantanan-draharam-pirenena izay tokony apetraka tsika mazava hoe avaiza ny vary miakatra amin'izao fotoana izao mandra-patongany an'le vavahomana ianareo efa namitaka vahoaka foana vary raiky lao de ampy an'olona 5 mianaka de ataovy ny katsy ahatra 5 grama zany le hoan'le olona maty le vahoaka e manina raha tsorona hoe vonononareo aza fitahana le olona e nareo ingeny nanao ny zavatra rehetra zay nisy teo fa tsy nisy mihitsy noa na nery na mivantana io na ny ankolaka fa ianareo ihany nametraka an'izay teo de izay nge le mahatonga an'ilay vahoaka malagasy amin'ny ankehitriny tapidalaka le izy satria inona ny antony nampanantenanareo zavatra hafa izy ny fitapitahanareo tamin'ny zavatra hafa izy ny tolotoloranareo sy natositosika anareo tamin'ny zavatra hafa izy de tsy te hiasa tsony ny sainy ao anatin'le radio ny rehefa ve misy alaitsika raha tovinarivo raha isitsika le ao anatin'le radio rehefa ve rehefa voninao de alaminao de ny zavatra misy zany ao anatin'lay izy no hoe inona ny zavatra napetraka satria io foana ny olana efa zatra mandaingalangy efa zatra mamitapitaka raha tao anatin'le tokantranonao anao namitaka mivadinao sy le zanakao anankitelo tsy anareo zany afieranareo tsy esako saina tsy andaniko rondoa eto tsy andaniko rory eto fa le vahoaka malagasy marary mihitsy ny am'izao fotoana izao hoe mbola ampy ve mbola misy ve izany sehatra maro isan-karazany zany de zay le mahatonga an'le olona lasa miandrandra zavatra tsy misy foana tia nge misy an'le resaka langy be nataon'le namandrareo ary mbola namandrareo hatramin'izao arahantsika zay aingatra ny ampiandohana mihitsy ny ty fitondram-panjakana ity izafa tsy lainga nampiainana antsika teto e zany hoe rehefa zoina norafetinao nataonao foty fa iorenany le fitondram-panjakanao mihitsy ny lainga de tsy haritra ny dikan'izany vitsivitsy fotsiny zay tadidiko no ampatsahivoko anareo anatin'ny ty famakafakana ity fa aza raisina hoe manka alana momba le fitondram-panjakana lalatina ao anatin'izao resaka taona zao enoy amin'ny fotsy miangatra zao zavatra ho resahako zao hoe tena mariny zany zavatra zany
mety pomba ny fanjakana ianao mety manohitra ny fanjakana raha pomba ny fanjakana ianao dia teneno malaky le fanjakana tohananao hoe tena marina zany teny lalatiana zany fa tena ohatrany tsy nanao afa-tsy laingaka itsika ary zao ny anaporofonana zany voatany am-piandohana aloha mba hahafahanao mahazo an'le fon'le vahoaka nandainga zany ianao tamin'le vahoaka nasainao mifidy anao ay lainga fotsiny zany ay resaka eto ambava fotsiny fa tsy vokatry ny fo tsy sincère zay malay nandeha ianao tamin'ny propagande rehefa aveo ianao rehefa tonga eo amin'ny fitondrana vao miteny hoe tsy mora ngefa efa miezaka mamaha zay ko naninona mipromettre ny olona rehefa fantatrao fa tsy possible fa satria hoe andao andaingany reto vahoaka reto reto nge mora jonoina amin'lainge ilno zamonty kabary miezinyezana anie zany le retsy natao teo masony be sy ny maro témoin zany ny tany aman-danitra fa volombelona zany nge ny lanitra sy ny tany sy ny vatomasina sy ny razana sy ny sisa zay finotsika malagasy fa tsy menatra ianao nandainga nefa rehefa aveo aiza le voly dia rehefa aveo amin'izay ianao dia hoe ka tsisy kosa nge mivolako va lalatsy tanana ve ho atolo-jazy ka tsy tokony nandainga tamin'ny olona ianao fa nanao discours réaliste ary tsy zavatra tokony fipetra voalohany dia le hoe aza mandainga zay zavatra misy zay reny olona ireny dia fantatritsika tsara fa rehefa teo amin'ny fitondrana dia hitatsika ny zavatra nataony rehefa tsy teo dia namoaka zavatra maromaro rehefa nirotsaka jereo tsara ny tantaram-pirenena nametraka zavatra taizy izy nirotsaka ho a le fidinony vahoaka fantatry le vahoaka tsy inona le akamitaka satria ry zareo mody le vazaha mody miady haitsika ihany ny ambadika haitsika ihany amin'le famitahany io satria nampianarana namitaka daholo izy rehetrarehetra ao anatin'ilay izy fa mbaharotsay inge reny ho filoam-pokotany raha lahany le naman'le nyteny teo zay mahatonga nahazo foana hoe nisy fifidianana teto amintsika nirotsaka tary tsy nahazo vato nandeha mibe ny tanàna nandeha solombavam-bahoaka nahita ny raha tsy tantaraintsika fa nahalala dia arotsay filoam-pokotany indray arana izy any amin'izay tiany fa tsy misy tsisy ampandany anazy mihitsy dia miandro fotsiny izy menoeno fa io reo tsy maintsy hanendry anahy dio nitendreny io tena mendrika azo ve lay toerana any amin'izany misy azy zany amin'izao fotoana izao be dia be no miteny hoe mbola zaza loatra be dia be miteny hoe lay tena le loolona ny arakaraka izay ohatra ny anao amin'ny fiangonana FJKM zao dia zay ny fidina oloolona dia fantatra mihitsy ny hoe navita be nametraka tantara tsara ary rehefa maty mamela mamoatry ny tantely ary zao salatona ny ao anatin'ilay izy ary tsara fitondran-tena zany olona zany fantatritsika anie ny zavatra le raha-pirenena raha nga aza atao kilalao aza zarinareo anaty lainga le vahoaka malagasy dia lasa manaonao foana ny olombelona rehetra ao anatin'ilay izy dia izay io le mila zavatra apatsihivona ho an'ny tsika mpiaina io hoe mbola iaina amin'izany foana ve mbola misy foana ve zany le hoe aloaloha izy no eo izy anie no mitondry fa misy fetrany zany fitondrany zany jereo daholo zay olona nitondra teo rehefa tsy namahaly alasairana ny vahoaka sy nijaly le vahoaka malagasy nisy fepetrany raisina anie teto hoe azandrasana hoe andao ry Marghe rehefa voninareo dia betsaka ny say fa ny olona kanosa ho matahotra mitolona ary nefa zatra zavana matahotra amin'ny maizina fa rehefa atao io dia atao rehefa tsy atao dia aloha tsy atao mihitsy dia aloha tsy resahana intsony dia aloha dia efa izy ny eo dia zay zany dia vita dia aza misy mimenina intsony dia aza misy miteniteny intsony fa aloha zany toa dia zay fotsiny dia samy makiny ho azy raha ny zavatra iainana zao raha ny hitako eto andrenivohitra tena efa hita mihitsy fa samy maka ho azy teto tamin'izay izay mbola mipetraka teto andrenivohitra rehefa misy ny miteny vonjeo mivoaka ny olona mamonjy an'iny zao raha vao misy miantso vonjeo vao mainka le olona manampy hidi tahotra karetsaka kadena sy ny karazany tsy misy tsolo le very le firaisakiny le ty fihavanana sy ty firaisakina amin'ny malagasy very zany no nataonareo ihany nefa
zaho mandraky ty anio mbola manontany tena ihany amin'le trano le mipetra an'raiko hatramin'izay ka hatramin'izao mbola ao ange zany tsy mbola nisy hidy mihitsy zany mandraky ty anio de manontany zay fa maninona tsy asiana hidy trano milamima le tsy mifahalemana eritreretintsika zany ny ainan'le olona tamin'izany mialy atao analamanga izy rehefa avy mianatra mody any ambonemba any sadabe midina amin'iny ambanitsena ny talata volon'ondriny antsinona misy ny tanindrazana mandeha tongotra miala ty amin'ny enina tonga any izy amin'ny 12 alina amin'le dia tongotra satria tsisy fiara itsony marina ny fahalemana mbola teo foana izy fa raha nisy olona namony tamin'izany efa maty efa lasa korazana efa ela be za le resantsika foana hoe le resaka mona fahalemana ave tsy haitsika ave mamerina azy tsotra ny mamerina za tsy tanisan'ny zava nareo marina neoko amin'ny ty marina ty aiza midridrodridroka fotsiny le 3397 103 vovoka vitsivitsy rehefa tafiditra dia avy atrantsika dia mitondra n'izay fanehoan-kevitra zay milaza hoe ianina avaty ananina hitondra n'izay fanehoan-kevitra izay ny 038 14 882 24 sy ny 032 12 888 12 19 ao iza rehefa tafiditra ao mbola tsy misy andrasantsika zay antso izay satria dia omena sehatra nareo amin'ity tapany faharoa sady farany ity ao anatin'ny fandarana dia ao anafandehany mialatsindra rehefa misy mbola tsisy tafiditra ato ka raisika miandalana eo any izy fanekevitra maromaro no noentina teto tao anatin'ny izay zavatra zay nitansaina teo izay miarabanao arany iza dia vaiza eny tompoko miarabanao fa tafiditra ianao iza dia vaiza ianao le onjapeo dia miala lavitra mihitsy ny ianao dia ao anatin'le finday anao meno azafady indrindra re tompoko izao ty raha misy aminay ty voalohany zahay aty zany de mikasika ny fizarakaromeny mariky ty zany mijaly vahoaka menimeny satria ilan-drala koa raha toa ilan-drala ary laha tsy misy drala tsy mahazo karime izay raha misy aminay ty fizara atao fotany manolo ty misady président fotany io mangataka ny vilitana zahay satria satria désignation moa izy fa tsy mivitanay fijibongany zahay atao fokon'olo atoa fa se tiany atao amizay zany ataony ary mampanahelo anay le raha satria na ny marefo ane io hoe tsy tokony mila drala zao satria mijaly le olo fa to izaran'ny fanjakana tsy tokony mila drala ary mangataka ny vilin-tanàna ny sotofistin koa zahay mba tokony isy fijibongany reto désignation zay napetrareto satria mampisy problème nyvahoaky ary mampisy mpakary koa le raha satria tsy mety satria tsy voafidinay zay zany raha aminay tia mamoky de manao velomanareo amin'ny kolosany ny haino azy de misaotra betaka maka sitraka anao raha isika indray ny antso tafiditra manaraka mbola tsisy tafiditra rehefa tafiditra izy dia omentsika eo ihany miarabanao arany eny tompoko iza dia vaiza salama tompoko eny tompoko ary ny anao vatistosy any eny tompoko za miombona amin'le tenin'ny marjona teo tamin'le hoe rehefa atao izy de atao rehefa tsy atao a de io tsy atao aleo mifampijerijery eo fotsiny de samy mangina tanteraka rehefa tsy atao le izy zao tsika varina fa raha ny ano radio rahavavy anankiray a de lasa ankalazana be any le ty resaka covid vaovao ty le tanjony izy nefa de zao tanjony io a voalohany a de ny ahatonga ny hoe confinement de amizay tonga de tsisy afaky ny gika mihitsy ary amin'ny plus n'izay moa ny mpitandro filaminana mpitomboana andro manalina eny mpitandro filaminana mba ahafahana manangeza ny vahoaka mba tsy ahafahany vahoaka manao ninoniny eo anaty an'izay a io zany no alaolana ho an'ny zareo tijoro hoe lehibe amin'ny mpanohatra na mpanohatra tsy fantatra hoe mpanohatra ohatrany ahoana moa any anaty ohatrany hoe tsy haiko zay ilazana anazy fa lasa le vahoaka fotsiny lasa mety tsy foana mitady iza zany ny olona hitarika iza le olona vonina iza le olona any satria tsy le vahoaka ne mijoro zay foana le teneko e
tsy le vahoaka ny toetra amin'ny toerana eo fa zareo dia nitaska ny toetra amin'ny toerana eo dia ho tonga aty ambadika zay vonona dia ao anatin'izay koa dia ty anankiray ty zavatra anankiray ty tsy haiko hoe na varimbarina atika ela be ahoana ny fandehan'le predator io predator roa amiko mbola eto ary misy zavatra tena nataoko hoe tsy eto azy io fa tena miaktivé eto amintsika io resaka predator roa zany sy ny resaka carnet sy ny zavatra rehetra ary en plus n'izay moa ty resaka aretina vaovao ty sy ny resaka vaccine dia anarahana maso ny fiainan'ny isa-tokantrano. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka anao anatin'izay fanehoan-kevitra izay zao le tenentsika foana rehefa miditra tonga dia ao anaty finday tsy mamerina izay intsony tsika fa lasa lay fotoana hidiran'ny olona manakely lay orantsika satria ny ora tsy azo ahempotra fa mandeha makany io le milamina dia misesy foana raha isika ny antso tafiditra miarabanao efa tafiditra ianao eny tompoko iza dia vaiza tompoko eny tompoko somary mezaka amin'ny teny mafimafy ianao fa latsaka katerena be eny tompoko eto fanehoan-kevitra arany eny tompoko lora itsika zay antso tafiditra manaraka izy ny tafiditra ao miarabanao eny tompoko eny tompoko efa tafiditranao eny tompoko tenenao za ny manodidia faradrano tenenao te atao le saty ataonao raha angato dia atao le izy satria manko za tsy resaka tsara zany efa raha jeresika nefa an'izao tontolo raha nga efa potika koa zay efa tsika ihany io satria le mpanohatra manko zay efa fitatsiana izy any sady izy any sava ta samy mandehandeha ho azy eny daholo reo dia samy mitinivitiny tenenina nga amina manokana aloha efa lasa misy io raha ohatra na mankasitraka rangava amin'eo ihany mihany foantsika mankasitraka anao ny fanehoan-kevitra dia ataontsika foana ao anatin'ilay fianony eo arany raha isika ny antso tafiditra ialala onjapy eo vao eo ny tenena miarabantsika avy anytoliara raha toy firenena toy tsy hosoa firenena mataotsika riakiny amin'izao itoy tsy hosoa ça fait olo raty re avao mivangongo agnatin'ny rahe ao agnatin'ny lapy ao ka sarotsy ny azo amin'ity nda ito atao akory fa ny fanafodiny io dia tondreo avao mila miala zay avao ny fanafodiny io fa lavo io tsika maro vola mbaimbae tsy mitapa tena atakory ny volagny zay olo raty re vorimboriny eo ka aia mahazo azy izy tsy mandiniky aia hahazo azy izy mametsivetsika hahazo azy iny olo fa hay fa ratina moty firenena ampiliriny miasa aminao zay ka iny orotanjonao agnatin'izay eo aia koa ndakajakelikely olo anatin'izao zao atao tenemenandreo olona iny tika nda manaka an'izay mba ny azonao taitesa azonao ritsisy raha manaka an'izay ampela zao izy volagninao aminay atoy na kovavy lafa mikakaoky tampahay fa maky milohany fa mandoza zay aminay zao aminay atoliara atoy mankasitraka anao anatin'izay fanehoan-kevitra izay betsaka ihany koa reo namatsika mbola manontany mbola tsy fantatritsika ihany ve ny antso fidirana efa naverimberina teto efa tsy miova intsony zany io reo antso anankiroa zay efa hitatsika ireo dia efa ireo foana ny antso ahafahan'ny rehetra miditra amin'ny hatramin'izay eny tompoko miarabanao eny tompoko Samson va titulaire ihany ka eny tompoko eto ny fanehoan-kevitra zao izy zokribiera barzona aza maika aloha fa io fitonjana io dia tsy mahatanty ny hoe ny lasa tsy fanadiny satria tsy arotsika rehetra zany tamin'le 2009 dia io tsy zakany ka io tsy maintsy iseho io zavatsy io tsy maintsy iseho tamin'ny 2009 fo io tsy zakany zareo dia hoe ampiasaina izao force rehetra zao ampiasaina izao force zao hamoetan'ny vahoaka zany le izy fa hoe tsika fampitambataba eo mbola tsy tantara tsy fanadiny zay mbola iseho io amin'ny farany
mieritrero efa mieritreritra efa tafatsokany ala mbola sy tafatsokany ala reo ka zay toko mankasitraka anao raha isika ne ny antso manaraka alamitsika foana ny antso amin'ny ty maraina ty satria sehatra ao anareo zao dia anareo no mena sehatra betsaka ao anatin'izay fidirana mivantana izay ny fanehonkevitra manaraka ihany keo anatin'ny adi-piainana amin'ny ankehitriny miarabanao eny tompoko mba fanehonkevitra amin'ny akory fandriany eny tompoko eto fanehonkevitra anao zahay aty avy aty mahajanga aty eny tompoko vosy anarako mba miangavy rangahy zahay aty mifatapatapaha ty radio ty fa tena malahelo mihitsy zahay magnaraky ty radio ty fa tena betsaka i zavatra tsy heno amin'ny fandaharana izay ataonareo fa fanatakarana izay tolokevitra rehetra zay lazainareo mity raharam-pirenena ty de malahelo mihitsy zahay satria tsy mazava tsara mihitsy radio aty asany ny radio-nakay angamba no tsy mazava asany nefa faindroenan'olo radio ka mba miangavy re tompoko hazavaonareo tsara na jereonareo tsara fandeha radio fa tena betsaka mihitsy ny olo misy arombaky lery amin'ny folo ty raha na dia miasa mandraharaha raha fa akaiky ny amin'ny folo de tsy maintsy mamonjy ny iheno ny fandarana ny akorin'ny fandehany ty de fagnonteniam-pa faharoa mbola tsy feno effectif atsika mpanohitra ka mbola tsy miroso amin'ny fidiana an-dalambe fahatelo resaky famboleam-bary ty na fiakarany vary zahay ty de agnisan'ny mpamboly vary mpamboly tsy miasa ampanjakana tsy miasa manolo tsy miasa amin'ny tsy miankina tsy fikosinera fa mpamboly avelao ny vary eo iakatra isan'andro eo fa na tsy hidy ary magnentagnanareo mpamboly vary aza mpidigna tsika misy vary eo fa ambelao eo sagnatia raha mirava ty fitondragna ty eo tsika malahelo ny tegna tsika vazahany mitondra tsika eo ka ahoana tsika tsy mba hagnano grevy koa tsika mpamboly vary fa raha miala eo tsy fitondrana ty na rava ty fitondrana ty de zay tsika vao mahafantatra mitsinjo ny mpiray tanindrazana fampitany filamenana amitsika eto midigna tsika alefaso amizay ny fanoerana ambelao reo hamono atsika ray aman-dreny ny hamono ny fianakaviany hamono ny olo niteraka azy ola raha isika nay ny antso tafiditra manaraka ny fanamariana foana hoe 2 minitra foana ny idirantsika dia afaka miveryntsika rehefa miarabanao ialao le onjam-peonao azafady hoe to fanehonkevitra anao tsy anao no miala fa le onjam-peonao ny alanao dia ao anaty finday zay nge nanaovana ny portable iny hoentina mandehandeha ny reola fa tsy iny le fixe be loatra le taloha ao raha isika ndray ny antso tafiditra manaraka fa maro ny olona te aneo hevitra dia maro ihany koa reo olona izay manelingelina ao anatin'le izy miarabanao hoana le fandehany eny tompoko eto fanehonkevitra anao le olo ao fa tahiresaka avao zahay avy aty tiliara ty eny tompoko zahay ta tiliara toy nilahatry tamin'ny présidentiely rey lafa nampitahiry ny miaramila reo avao ipoaky raha zao lay tetoy ndraiky ohatrany mandreraky mahare azy dao hidiny antalabe dao aiza le mpanohitsy fa tsy raha fa mariny io fa tsy mariny raha saindrozy io aloha eny tompoko fanehonkevitra anao eto fa tsy mariny raha tena nivoniny reo tsy raha ny maro mojajao nitariky io fa iraika avao lafa nitariky la fa tsy ilana olo aty aroy zao fa lafa samby naharary raha toy samby nizotso fa le mahatseriky ia mizotso tilany mihanto olony mihanto eo koa
lasa mikaiky saotra tompo makasitraka anao raha isika hatrany ny antso mbola manana eo amin'ny 4 minitra eo raha manatso Ratovinarivo mbola manana 12 minitra eo tsika miaraba anao tompoko efa tafiditra ianao salama to eny tompoko tasody valina zay te-Ambodijanahary aloatra miaraba atsika efa ny Ambodijanahary matikisa tsika vahoaka fa misy olo kely anatin'ny 10 alin-draha io le olona Abdala manao ny raha io tamin'ny 5 zay nanao servisy 3 volana misy cousin nanao élève gendarme 3 taona voavoaka gendarme izy ety 3 volana mivoaka gendarme ka revady reo zany manao ny raha io ka raha mipoaka io misy mila manam-panahy manampintsika vahoaka matikisa tsika vahoaka saotra tompo makasitraka anao reny le hoe tsotra sady mazava no feno tanteraka raha isika indray zay efa tafiditra ao miaraba anao eny tompoko efa miaraba zay dia efa tafiditra ianao eny tompoko miaraba anao allo efa tafiditra ianao miaraba tompo miaraba anao tompoko any hevitra kely any amin'izay atonga amin'ny alalan'ny firaisan-kina vahoaka manay moa zany tolona atao sy ny ataotsika hoe faneho-kevitra atao tamin'izay dia mahakasika ny sainany vahoaka dia mivalopolo isan-tato reo ihany ny fatakay ary reo ny tolomanay satria reo ny tompony Madagascar reo ny tokony anana ataotsika hoe fahefana satria any amin'ny fahefana no alaina tiana hiteraka zany dia tsotra ihany ny vahoaka sahirana tompo dia mitady ny fomba rehetrarehetra mihitsy azahoana ialana amin'izao fahasahirana izao tena potikara tontolo mpiarahamonina sika menakavy ny 5 isan-jato na ara-pahasalamany na ara-piariny io na ara-pitediavam-bola sy ny sisa zany amin'ny fanabeaza tena potikitsika ny asa moa zany dia efa tsisy asa sahaza atsika eto raha izao fitondràna zao raha manontany tena ny tena manao hoe reo vahiny reo ve minenikefy sa mahita satria reo miara amiray petapetran'ny fitondrana mahafantatra ve izy reo fa tena orisiosany malagasy eto amin'ny tanindaza nefa ny vahiny dia hita fa galabina mihitsy manao zay tiany atao toy izany le fahefana nalaina keliny teto amintsika amin'ireo fitondrana reo mba mahatsapa ve izy fa faotana mahafantana nataony teto amin'ny tanindrazana satria totroina ny fahefana nefa ampahatana ny vahoaka ao aminy zay mahatonga tsika hitarika ny saina hoe ny sainy tsika vahoaka malagasy tsisy manafaka tsika zany eo fa tsika mianakavy mihitsy miraha iny raha isika indray ny antso tafiditra manaraka 2 minitra va jereo tsara le eo amin'ilay finday atsika dia rehefa tapitra ny 2 minitra dia tapitra zay ny anjara fitenenanao dia afaka miveriny ianao avy eo fa tsy hoe akoriny hoe misy inona tsy misy sivana ao arany miaraba anao efa tafiditra ianao dia aza meny finday vao eo anao ny tenenina tena tsy haiko tsony le olona ao arany efa tafiditra ianao le olona arakaraka le iresahantsika hoe aza mihaino an'le finday dia mihaino izy aloha tsy asitsika miditra ntsony fa hitondra famakafakana tanteraka amaranana n'izay sehatra maro isan-karazana zay satria arakaraka ny amerenana an'izay foana dia avy eo nareo misisika dia avy eo nareo miteny zay tsy tafiditra mihitsy satria le fepetra tsy feno rehefa feno ny fepetratsika ohatra ny rehetra ihany io rehefa feno ny fepetra ino le ohatra le inona moa le ohatra le mpivady miady feno ny kapokako ody any amin'ny mamanay a ny zavatra misy zany ao anatin'izay fitantanana firenena eto Madagasikara izay dia tsotra ny fiaraha-mientana io tsy misy ny akoatran'izany fa isika ao anatin'ilay izy rehefa mamaritra tsara n'ilay izy dia mametraka za tena mametraka an'izay foana hoe aloranga mba misy loha
miara-mihevitra, saina miara-mandinika. Tadio mazava tsara fa raha tokantanantsika raha hoe tananakavia tsy maharay sahafa, tananakavanana tsy maharay lamba, tananatokana tsy mahavadika bainga, raha tsy izy roa no miara-miainga. Zany hoe rehefa apetrakitsika zany, lay fepetra rehetra ao anatin'ilay fanarahana mpiara-miasa, ile mpiara-miasa le tiako tenena le vahoaka manoloana ny tranga zay misy ato amintsika, miarabany sinezy, izy mpanao tantara efa fantatro ny atondiany ohatran'ny le dadarabe io vao miditra de efa fantatro hoe ny zavatra misy zany ao anatin'izay tantaram-pirenena izay, ho avy zao ny fankalazana. Le fankalazana ve ny tena mamaika sa le fandokoana le zavatra zay misy? Jereo ngy le zavatra zay le ataondry zareo hoe mivoaka n'ilay sehatra fiasany izy ireo de mandoko le toeram-piasany. Tokony mazava be ne zany le tsy tapitapoana fa tokony misy fanomanana hoe andeha andokotsika de manao varinaka sasany veranga mbola manao costara miaraka amin'le kiraro mitsokoloha de miaingitraingitra zara fananao 20 centimetra de niala. Hitanareo le ala safay zay nge le teneniko hoe le tany amin'le fanombohana mihitsy zay atao lay am'izao fotoana izao nefa diso de manaraka daholo reto. Inona ny tiako tenena? Nao mavolo ray manontolo, ny ao amin'ny antenimerando olona ray manontolo, ny solombavambahoaka ny apahany zay lazaina fa maro anisy ry zareo, zany de hitatsika. Za eto de miteny mitongava aty arany de ifampiresaka tsika hoe tena mandeha ve reo zavatra rehetra zay nampanantenany ry zareo reo am'izao fotoana izao, efa misy fampandrosoana ve? Nisy olona nefa tafaresaka tamiko ny omaly avy any amin'ny faritra Antsirana ny Deko, lavitra ane zany sy avy any Tuliary, lavitra ane zany miresaka hoe raha zay fampanantenana nataony zay no tanteraka, tena tanteraka ozy le hiram-pirenena sambatra tokoa izahay. Fa am'izao fotoana izao tena tsy sambatra, mandeha ozy izy tena miahiahy mihitsy ny mivavabavaka eny an-dalana mba tsy ho ampanina le fiara, mba tsy misy olana ara-teknika fa mba todisoa, satria raha eny akebakeba nozy izy sanatria maty eny ny fiara de tsy haintsony zay manjo, satria zay le fatahoran'le olona amin'ny zava-misy amin'le tsy fisian'ny fahalemana. De zay io le apetraka io, zay ane le fanteneniko teo hoe ianareo aloha anatin'ilay izy lay tsy manaja le fipetra de zay mahatonga ny tapaka le izy. Ny zavatra misy zany zay fiarahana miombony zay, io ne tsy misy fanetana ny zahatra am'izay na teto na teny Akatso, tsy misy fiaraha-mientana fa rehefa ny ao anatinao manesika anao, ohatra ny rahantsika mahita zao am'izao fotoana izao resaka momba fahatapahan'ny herinaratra, tsy misy mpanao politika mampirisika ny reny, ary tsy misy mpanao politika ihany koa miteny any amin'ny jiramaty hoe tapao ny jirony ery de avy lao izy hidina, tsisy an'izany eo. Fa rehefa tapahanareo le izy, za tena valalanina mihitsy ny ary tena indraindray tena mampimeraka anareo. Firifiry taona moa zany zao ny sin'ity Madagasikara ity, efa misy vanim-potoana eto ririnina fa avaratra lohataona, de anareo ve de samy teny hoe noho ny fidirantsika eo anatin'ny vanim-potoana ny ririnina, angatsika tsy efa niomana tamin'izany foana ry Ismaela Abdala ary lala. Ny zavatra misy iny misy foana zany ririnina zany, de andray ialana sirika hozy izy ny tanora, satria tsy mahita vahaolana intsony amahana azy ty. Rehefa tsy mety le ataon'le olona le nafaranareo avy any ivelany zay tena lafo be indrindra roayany am'izay fa efa tsy misy ilana azy zany. Apetrao le olona manana faiza manao de aza teritereny izy fa vitany io, vita amin'ny Malagasy io. Fa misy zavatra ambadika zay voizina ao anatin'ilay izy. Matoa ny olona mivoaka amin'ny ariva
no fahatapahan'ny herinaratra, no fahatapahan'ny rano fisotro madio lera teneninareo, nefa ny rano mavoa amin'ny be manaiky tratrany samy variana. De manesika ana, tsisy nitarika mihitsy izy rehefa manesika anazy fotsiny de nivoaka hoe tsy mety itsony zao. De ohatran'izay foana, la hito amintsika igny miandry takiny, zavatra efa fanao foana nefa famezana bourse amin'ny mpianatra zany e. Zavatra efa ohatran'le fandoavanareo amin'ny fisotrononon'ny zay misotro ronono. Efa mandeha foana ane zany, de efa mandeha zany tokony manaraka lojika foana hoe manara-davahana ho le fitenenana. De tokony pakany amin'izay foana hoe tsy miandry takina, tsy miandry fihetsiketsehana, fa tokony vahana zay tokony ho vahana. Za zao mbola mifatoka ato anaty saiko foana rehefa hoe mba hitako ianao ry mpitondra de antaniko mihitsy hoe rehefa mandeha teo bypass hono izy de mijery. Tsy mety fanena mihitsy zay eny kianjy eny. Hoe mahita le trano be de be miorina. De avay zary ny azahoan'ireo olon'ireo herinaratra. Ianao ve ny eo an'le fitondrana de tsy hainao no miteny hoe reo olona rehetrarehetra reo ara-dalàna ve construction illicite ve reo, manaraka ny ara-dalàna ve fanorenanareo trano tao anatin'io zavatra rehetrarehetra io, ara-dalàna ve fanomezana ny jiro an'ireo, ny herinaratra ho an'ireo, satria raha mampitombo la herinaratra zay efa teo, satria zay mivokarin'le herinaratra mamokatra ohatran'izao. Le izy anie zavatra efa mazava. Ny zavatra ataon'ny zareo le teneny 400 lasa 800 sy le mahay fahagaganany any an'le resaka fanamafisam-peo ay, za tsy miova amin'iny hevitry mihitsy. Fa raha taty io fa tsy ohatr'izao. Fanamafisam-peo ny teneninao de aty amin'le herinaratra ianao mitetateta. Satria any anie le tena hainao, any anie le tena angadinao e. De zany zavatra rehetrarehetra zany no mahalasa ny saina maneritreritra foana hoe ianao io de tsy hainao ve miteny an'le. Fa izy arany. Inona ny teneninao rehefa hoe voay io. Raha ohatra ka tsy nisy fahotana nataony io na tsy naninona vadin'ny kolonelina no gadrana avoay de naninona mivoaka. Rehefa ianao ie manome baiko e. Zany hoe lay misalotra le tsisy dika antsony nareo fitsarana, tena mialatsiny an'le fitenenana, nareo mpitsara, ny dinganiny nareo. Zany misambotra olony zany sy ny manao fanadiadina izany sy mampiditra pontsany hoe misy taratasy arahany. Fa tsy hoe sambosamborona hatra misambodokotra de tonga de tapahana ny tena hoe fety ty de atao loka aloha tsisy an'izany. Misy taratasy arahany zany. Misy olona eto amintsika efa midy any amponja mandritry ny 4 taona mba efa faly zany izy io ivoaka. Rehefa ivoaka izy ao anatin'le fonja efa nanao veloma. Namorona nareo taratasy indray mbola misy raharaha anjehana anazy indray ty. De miverina niditra 2 taona indray le mahampalahelo, nanatrika le fitsarana mihitsiny a. Efa 10 taona mahery izy zao. Mahampalahelo anie zany. Za zao de niteny tamin'ny mihitsiny hoe tonga de angatao daholo le raha-pitsarana rehetra de tsara indray maka de tonga de na 20 taona na 50 taona eretako eto izy izy. Mazava anie zany. Fa inona ny atahoranareo an'le olona? Aleo n'olona aneo hevitra arak'izay tokony ho izy. Raha mbola misy firenena ozy izy Ibrahim Traoré, mbola voageja ny mpanjanaka dia ady ho an'izany de io izy mijoro ao Burkina Faso io. Zany le fahavononana zany. Arak'izany zany de misy ny andraikitry ny sekoly, eo ihany koa ny ray aman-dreny ao anatin'izay rehetra izay tsara ho fantatra zany Marghe ary zay ny antom-pisian'ny fandaranitra ny tontsika tsy voafetra amina loha hevitra zay horesahana sy hoentina fa maro ny zavatra tsara ho fantatra fifampitana vaovao atao anatin'ny tony fandarana itony zany. Manahoana kosa raha sekoly mpanjakana satria ny sekoly mpanjakana io koa Marghe le fanabeazana ihany koa nge nisany voaresaka ao anatin'izay. Misy koa ny zaza maherisetra sa ahoana ozy Marghe ao anatin'izay? Betsaka mihitsy ny zavatra tsara rany, ny zavatra apetraka aloha, ny ray aman-dreny aloha ny tokony mahafantatra tsara ny fidirana sy ny firavan'ireny zaza ireny. De andraikitry ny ray aman-dreny zany hoe
miara-miasa foana zany ny ray aman-dreny lay zazany teraka sy ny sekoly mba ialana ny loza matsiny maro isan-karazany eny an-dalana rehetra eny satria tsy lozany zany zavatra misy rehefa misy ny firavana eny an-tsekoly rehetra eny fa dia ny tsara tsy misy afa-tsy le ny fitandremana ny fakana sy ny fanaterana azy ireny dia milamina izay rehefa tsy mahita ianao dia mikaroka vahaolana hafa indray satria io tsy maintsy hifaniliana foana io hoe tsy andraikitra sekoly io zay ray aman-dreny nametraka anareo satria ray aman-dreny faharoa ianareo mpanabe zay ny le ataon'ilay ray aman-dreny any koa tsy akilany dia izay ny lasa ady hevitra hafa manoloana an'ilay izy hoe inona ny tena zavatra misy manoloana ny tony resaka fanabeazana an-tsekoly itony izany hoe rehefa apetraka zany ny fipetra rehetra amin'ny fiarovana azy reny dia atao ara-dalàna ohatra ntsika ihany ohatra ny sekoly rehetra rehefa tonga lay fandoavana ny saram-pianarany jereo fa tsisy tary eo raha voatary eo dia miteny foana ny talehan-tsekoly hoe mampatsiahana rehefa zao fepitona farany maninona kosa rehefa any amin'ilay antoka le fiarovana an'ilay zaza zany be dia be e zao za zao nahita mihitsy no efa tena tsy haifo 5 ve na 20 taona ny alamaina lay ray aman-dreny ny zaza nefa latsaka ny ainy dia izay le resahako foana hoe rehefa olona tohiza dia izay ny zavatra misy dia rehefa olona tohiza ohatrany hoe mibolisatra dia kika kely dia tohana dia tsabona dia atao an'izao rehetrarehetra zany zany mbola misy zavatra be dia be ao anatin'le izy sy ny sekoly ihany koa indrindrindrindra fa ho an'ny sekoly miankina ny fanjakana satria misy ihany koa ngery marjona anatin'izay le hoe ampanaovamio mianatra ayady le zanany ohatra na sala am'izany ao anatin'izay dia any no mampiatra an'ilay izy ao anatin'ireny rehetrareny zay le hoe foan'ny tomobily izy tsisy ayady hainy io zay le hoe tsara ho fantatra fa ezaka apiditra tokony andraikitra afitsika mialohan'ny andraisana ny ivadiana faingo sy andraisana ny antso amin'ny rehefa avy eo zany ao anatin'izay hoe fampitam-baovao izay